Kerana bula izanu leben guvernementa arakin lalan, tembula mana na bula mana na jua andai fepeta, kasken mampan guvernementa ramis tis mana haka sits mana tante haka niasa. Ny lalana amin'ny feo izany ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia ny satan'ny tetezamita natao hoe satan'ny Maputo nanomboka tamin'ny nandraisana azy tamin'ny alalan'ny diditsy volana tao 8 septambra tao moa izy izany ministry ny fitsarana izany hoe le diditsy volana sivy sy roa arivo ohatra sivy izany hoe iny izany a no napititra ny satan'ny Maputo ho lalàna malagasy dia manomboka amin'izay izany a dia iny lalàna fea ny tetezamita ary voasoratra ao anatin'ny andininy anankiray izany ao anatin'io satan'ny Maputo io a hoe ty satan'ny Maputo ty a dia lalàm-panorenany ny tetezamita izany hoe io izany manomboka amin'izao fotoana izao a io ny lalàm-panorenana hitondrana ny eto a Madagasikara vokatr'izay a voalohany aloha hoe miato a ny lalàm-panorenany ny repoblika fahatelo a afa-tsy ny andininy sasatsasany a toy ny mikasika ny zon'olombelona ny zofototra sy ny etsetretretra satria ny satan'ny Maputo a dia ny fitondrana ny andrim-panjakana no anatiny eo fa ny zavatra ny tsy maintsy mijanona satria demokrasia ny resahana tsy maintsy mijanona daoly a ny zoa sy ny adidy a zay ao anatin'ny lalàm-panorenany repoblika fahatelo ny vokatra manaraka dia foana daholy a lay diditsy volana tamin'ny 7 Mars 7:30 a zay famindrana fahefana ny filora valomanana direktoara Andry Rajoelina etsetretsetra zay nanahirana sy natonga ady hevitra be iny a efa foana daoatra ny zavatra ireny a fa tsisy afa-tsy zavatra tokana no miaritra eto Madagasikara dia ny satan'ny Maputo. Sy le fifanarana tao amin'ny karitaona izay nitanterana ny eniny oktobra teo a na ny indrina indray a prime ministra vaovao Andriamatoa Mangalaza Eugène Movy amin'ny ankolafira valomanana Andriamatoa Titieratsiraka mialatsy indrindra etsy andaniny ihany koa nefa ny Andriamatoa Monja Roindefo izay mbola manambaratra any fa hoe tsy ara-dalàna io fanindrina ny Andriamatoa Mangalaza Eugène io iza marina izany ny tena hoe prime ministra ara-dalàna raha reo anankiroa izay misy amin'izao fotoana izao ireo. Raha araka ny le lazaina teo ve ny satan'ny tetezamita satan'ny Maputo ny miatra voalazao a fa ny filohan'ny tetezamita no manendry sy manala ny prime ministra ary manala ny prime ministra moa izany ho an'izay le hoe prime ministra iombonana le premier ministre consensus a rehefa manala azy a dia fanarahana amin'ilay mouvance nisy azy dikan'izay a hoe ary zay moa izany raha le didim-panjakana ny fanendrena ny prime ministra hoe noho ny satan'ny Maputo a sy le diditsy volana le ndresako tao no anena ilay a prime ministra vaovao dikan'izay izany hoe satria efa io a no lalàm-panorenana vaovao dia fampiarana an'io ilay fanendrena ny prime ministra Mangalaza Eugène. Ahoana indray ny fandehany fitoriana iny raha araka ny lalàna no arahantsika araraka ny lalàna aloha dia zoandrehetra no mametraka fitoriana ny fitsarana na ny fitsarana hoe any amin'ny filankevi-panjakana moa izany hoe conseil d'état satria lalàm-panjakana ny resahana dia any tokoa ny mametraka fitoriana ary zoana premier ministra Monja Roindefo nametraka fitoriana any fa ny zavatra hoe tsara homariana ny didim-panjakana fanendrena prime ministra ny didim-panjakana fanendrena mpikambana ny governemanta didim-panjakana fanendrena loholona tamin'izany fotoana ny didim-panjakana fanendrena mpikambana ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana ny didim-panjakana fiantsoana ny mpifidy amin'ny fifidianana isan-karazany ny didim-panjakana fiantsoana ny fitsapaha-kevi-bahoaka ireny a dia atao hoe acte de gouvernement zay zany ny filazana azy amin'ny resaka teknika zany hoe tsy resaka fitantanam-panjakana tsotra fa hoe acte de gouvernement zany hoe tena acte politika ary ny acte de gouvernement raha ny fampiarana azy eo amin'ny eto Madagasikara zany amin'ny lalàna gasy hoe droit administratif gasy a dia tsy azo ny fitsarana tsaraina zay zany le izy ty raisin'ny conseil d'état iny faran'io izy zany a dia tsy tsaran'iny zavatra iny izy any satria tsy ao anatin'ny fahefany zay zay izany le resaka hoe acte gouvernement.